Mikasika ny fihatapahan'ny pont amin'ny ary akaikin'ny laboratoire, izy io tsy maintsy hamboarigny, tsy maintsy amboarigny atao tsara fa mandra-pagnamboaragna izy miezaka ny tohizagna izy iny atao madirier mba ahafahany olo mifamezivezy na any ambadika any Ambalamanga Gaoany ambadiky ny le pont, dia avy eo koa ahafahagna mampiboaka le hena avy amin'ny laboratoire. Tsy maintsy atao ny fagnamboaragna azy io malaky atoato, malakilaky. Fa kosa mandra-pagnamboaragna io dia izy volagno teo hoe atao madrier. Dia avy eo karakaraigny koa ny ahafahagna magnadoso le ciment baka amin'ny pont io le izy latsaka ambany agnatin'ny canal io, tsy maintsy vakivakigny izy io. Karaha zay koa le fako, izy koa fa misy mahaleny le fako baka agnabo amin'ny canal agnabo agny, tavela aminazy io satria vato le latsaka ao igny manjary misakana le ahitry tsy tafy mivalagna agny amy ranomasina fa tavela amy pont io, mivangongo le fako. Izy koa raha ohatra tsy voadoso izy io, manjary miampy le fako ary mety araraotin'ny sasany koa agnanaovany maloto hafa koa agnabonany io. Ke za avy ta l'hôpitaly omaly, hôpitaly be nizaha rano sao de tsisy rano amin'ny hôpitaly be agny satria nagnambolako citerne agny amin'ny hôpitaly be agny noho ny hoe mijaly rano amin'ny hôpitaly be, ke nandeha nitsidiky tagny za kanefa mbola be le rano agnatin'ny citerne ao, mbola feno. Za nijotso avy agny, tsapako le amy pont ary nandalo tagny za. Zahagna fako mivangongo be, tsy maintsy nadoso fo na tamy firy, nefa tamy 5 heures za nahita azy io tary, natao fo jusqu'à haly 8 heures haly 7h30 donc za vao tafiala tary nagnadoso fako amizay mba madio. Ireo maro ndray le vahoaka io mahita le toeragna madio na mieritreritra hagnano hagnary ahitra eo izy na hagnano raha maloto, tsy sahiny satria efa madio io, manjary mipetraka fahadiovana fo io. Ka zay mahatonga za hoe tsy maintsy mitsangana le fako karaha regny, tsy azo atao magnambela, tsy mila taraiky ny fagnadosoana le fako satria atsika zao fa agnatin'ny valagna arety io, fa matahotra atsika am'le valagna aretigny ty, ka de avy eo koa mbola maloto koa tanàna, tsy eketsika zegny. Tsy maintsy atao fagnadiovana malaky, tsy maintsy mila madio ty Nosy Be ty. Izany hoe zegny le fahadiovana no loharanon'ny fahasalamana. Baka eo raha efa madio koa ny tanàna, lavitry ny valagna aretigny zegny ny fidirany zegny valagna aretigny zegny izy koa tanàna madio.